Nozika naraka vetrany ny vaovaon'ireo fandaharam-potoana araka olotsaina amin'ny farany herinandro ao anatiny io aiza. Lexi. Fandaharam-potoana roa amin'ny farany herinandro no resahany Irina Andriamalala sy rivony Irina Leo ao anatin'ny zanam-pandarana ho aiza ho amin'ny androany. Anatin'izany no ampafantarana any Toniza sy ny kanto entiny. Izy ihany koa fanadino momba ny taom-baovao iraisan'ny malagasy. Amin'ny sabotsy izao indray no hahenona ireo feovaly manaraka tafakatra tamin'ireo 420 tanatin'ny Pazapa Incognito etsy amin'ny Plaza Ampefilo. Ho an'ny prema telo voalohany dia fampahafantarana ny endrika entin'ny mpifanina tsirairay no atao. Mizara vaky anankitelo manko zany satria 420 zany ny mpifanina anatin'ny Pazapa Incognito dia ny valy voalohany zao efa nandehany dia le valy faharoa zany zao no hitanareo amin'ny sabotsy zao dia izao prema telo voalohany zao tsy misy hoe thème satria efa fampahafantarana aloha zany hoe inona daholo ny personnage ny mpifaninana tsirairay zany tamin'ny herinandro na nahita hoe dauphin nahita hoe le coq sy ny vorona sy ny sisa dia amin'ity tsy zavatra hafa indray no ho hitanareo amin'ity prime ity zany. Vahiny manokana andravaka ny fotoana amin'ny sabotsy io Christelle Ratchi izay mpanakanto manana ny lazany. Christelle izay mpanakanto mety hoe amintsika eto Madagasikara mety mbola vitsivitsy no fantatra azy kanefa dia tena mpanakanto tokony arahana akaiky satria efa nitety an'izao tontolo izao ny Christelle amin'ny alalan'ny mozika izay hoentin-jareo zany ary efa tena feno fandaharam-potoana zareo vonjivonjena ary zareo zany fandalovana eto Madagasikara. Ankoatra ny Christelle Ratchi dia isy ihany koa ireo mpanakanto hafa akaiky endrika tahaka ireo mpifaninana ary ireo mpijery no amantatra azy ireo. Izy no Toniza mpanakanto manana ny maizy azy fantatra amin'ny famokarana fitaovana nentim-paharazana ny maramarina kokoa mamorona fitaovana isan-karazany avy amin'ny alalan'ny kabosy. Fa le izy misy mampiavaka ny Toniza manokana mihitsy zany ao anatiny zay matoniza ny Toniza anatin'le kabosy. Dia mampiavaka ny Toniza le kabosy chromatique fa tsy dia tonika aloha ray. Eny misy manana chromatique fa misy nefa recherche ao anatin'izay ny recherche ny Toniza le kabosy. Amin'izao fotoana izao misy ny fampiratiana ireo asa tanana ety amin'ny CGM Analakely ary nentiny ambaboana ny fony maro ireo fitaovana nanamarika azy rehetra. Karazany 12 izy reto ary miavaka indrindra ity fikoboka ity. Ankoatra ny famokarana kabosy dia mamokatra korintsana ihany koa i Toniza. Anisany mampiavaka azy ny korintsana iray azahoana feo roa. Ny accessoire koa misy karazana korintsana zany. Dia misy koa mampiavaka an'izy io sikitray, korapaky. Ho fanehoana ireo talentany sy ny sanganasany dia misy ny expo concert ho tanterahiny Toniza ny asabotsy ho avy izao etsy amin'ny CGM izay entiny izarany ireo zava-bitany. Ho tanterahina amin'izao lohataona izao ny fankalazana ny taom-baovao iraisan'ny malagasy. Taorian'ny fivorian'ireo foko 7 dia tapaka fa ny 20 raika amby 20 ary ny 12 septambra izao any Tomasina no taom-baovao iraisan'ny malagasy. Tanjona ao anatin'izany ny ampivondrona indray ny firaisakiny. Koa samy nampadefitra ny ambopony avokoa ny foko rehetra mba ho fitsinjovana ny maha iray ny malagasy sy hanandratahana avo ny tombotsoa ambonin'ny firenena iraisana. Andray anjara amin'ny fotoana avokoa ireo foko rehetra na dia efa misy aza ny taom-baovao isam-poko. Ary tsy manakana velively ny fankalazana ny tombotsoa ny taom-baovao misy isam-poko na isam-paritra amin'ny vanim-potoana izay mampety azy. Tsy mahakasika fanandroana ihany koa fadian'ny natiora izay iainantsika andavanandro no mibaiko azy. Raha ny fanazavana dia nataon'ny lohataona izy io satria ny lohataona no mamomandry ny natiora rehetra. Tsy fomba malagasy ihany no mankalaza ny taom-baovao malagasy amin'ny fotoanan'ny lohataona fa saika amin'ny firenena rehetra amin'ny ilabola tany avaratra. Dia mandritry ny lohataona avokoa na ry zareo Tibetain
na ry zareo iraniana na ry zareo jios sy ny rehetrarehetra ny lohataona any amin'ny hémisphère nord a dia ny martsa avril ny aty amin'ny hémisphère sud na ny labolatany atsimoa dia manomboka ny aogostra septembre octobre zay ny lohataona dia ny ivony a ny 1 septembre samy mitondra ny kolontsaina avokoa ny foko rehetra ho an'ny fandraisana anjara amin'ny fankalazana. Ireny no isan'ny fandaharam-potoana fa ny lehibe indrindra ny fanarahan'ny pazapa incognito eto amin'ny dromina anomboka rahampitso amin'ny valora sasany alina izany. Iny vaditsika ao anatiny ho ianao. La qualité et marque européen en fourniture de bureaux scolaires. Corres crée ton monde. Satria nisan'ny vaovao lehibe manamarika ny fiainam-pirenena malagasy ny fahatongavan'ny Papa François eto amintsika amin'izao fotoana. Tsy nilavitra izany ny fanontaniana napetraka tato anatiny ho ianao. Nasainy nilaza anarana Papa telo ankoatra ny Papa François fantany androany ireo sendra fandraisam-peo ny logité tato anatiny ho ianao. Afaka mba milaza anarana Papa anankitelo ve ianao ankoatra ny Papa François? Tena ohatrany tsisy fantatro mihitsy iza moa zany tsy Père Pedro tena tsy Papa François aloha zao ny tadidy dia iza moa le tany aloha fa tsy tadidy tsy tadidy I Pape Jean-Paul II mety efa tsaroanao ve? Pape Jean-Paul II tadidiko zany ka. Papa Benoît XVI? Benoît XVI zay tadidy. Ok, merci. Za tsy katolika tsisy raha haiko beky. Tena azafady. Tsy mifantatra momba ny katolika mihitsy tena marina. Iza moa le maty fatabeonao moa le maty farany teo iny zay nga manodadidiko fa ankoatr'izay ohatrany tsy dia maharaka resaka momba ny katolika. Tena mbola tsy fantatra za tsy katolika. Ankoatra ny Papa François ny fantatra ngamba dia Papa François hitantsika dia Papa Jean-Paul II dia Benoît XVI, voilà. Zay hitako izy, ok. Papa Jean-Paul II dia izao moa dia Papa Jean-Paul dia Papa Benoît XVI dia izao koa tena zay ny tadidiko. Tsy moa tena tsy haiko. Papa Jean-Paul II? Jean-Paul dia Jean-Paul I dia Papa François izay nga mahafantatra sy ankoatra izay. Ankoatra ny Papa Ray Masina François dia isan'ireo efa lehibe ny fiangonana katolika maneran-tany ihany koa ny Papa Benoît XVI teo anelanelan'ny taona 5 hatramin'ny taona 13 rehefa nametra-pialana ny tenany. Eo ihany koa ny Papa Jean Paul faharoa nanomboka ny taona 7 hatramin'ny taona 5 izany hoe Papa nandritrina 20 taona. Ny Papa Jean Paul voalohany, ny Papa Pia VII, ny Papa Jean 23 sombony ihany ireo fa tsara mampafantatra antsika fa ny Papa François no Papa fa 420 ny fiketrahana masina ao Vatican. Solitanay zany no aratsika. Tsara le stylo tsara ny paoziny ary misy karazany maro. Lexi, vao mandray ianao dia ty. Valan-javaboary ao anaty kianja filalaovam-baolina no sary hafakely hoentina amintsika androany. Anabeazan'ny olombelona anaja ny tontolo iainana sy natiora no antony nanaovana azy io raha ny nambara ny mpamorona azy. Osokafanao azo nrehetra tsy diana afaka andro vitsy ty toerana kanto ity. Arao ary fanadadiny. Kianja filalaovam-baolina iray ao Autriche ao ity navadika ho ala ity. Tsy azo ampanirina mandritry ny fotoana maritra nefa reto fa natao ampitana afatra fotsiny ihany. Mpiangaly zavakanto Suisse iray antsoina hoe Klaus Letsman no namorona azy. Nalaina avy tamin'ny sary nataona mpiangaly zavakanto iray tamin'ny taona 1790 izy io.
tokony arovana ny zavaboaary aza atao tsara izany naiza naiza na toerana efa voatokana toy ny kianja filalaovam-baolina azy toy izao ihany no efa nataonay tamin'ny valan-javaboary maro iarovana ireo biby efa mialany tamingana betsaka ny nanontany hoe rovina no omby ty asa tananao ity tsotra ny navaliko azy eo ny eo ihany rehefa mahatsapy izy fa manome lanja ny natiora dia tafita ny afatra mahomby ihany koa izany rehefa miparitaka ho hitany maro manirana izao tontolo izao ity sary ity ary iraikitra ao an-tsainy Ja, wie soll ich sagen, auch für sich persönlich da kianja lehibe mazaka olona hatramin'ny 3 alina izy ity misy 700 kosa ireo foto-kazo volena teto amin'ny mazavakanto azy izay osokafana azon'ny mpizahatany tsy diana ity toerana ity manomboka ny 9 septambra izao ka hatramin'ny 17 oktobra no misokatra ao am-pitsidika rehetra ny météo no maranantsika ny fiarahana amin'ity takariva ny zoma fahinana ny volana septambra ity. Paperline, le choix de votre succès. Vinavina ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso no atolotra anareo anomboka izany ny tapany avaratry ny nosy hitantsika tsara fa dia isy erika manify ny faritry diana sy sava any idina ao amin'ny faritany mahajanga indray tsika dia iarahantsika mijery ihany koa fa dia homaloka ny andro any amin'ny faritry Melaky Sofia raha ibaliky kosa masoandro any amin'ny faritry Boeny sy Betsiboka any amin'ny faritany ny Tomasina izay hotako ny alzay dia andrahoana loatra mangory sy atsinany fa ndimana sy masoandro analanjorofo mety sy erika sy orana ny takariva ho antsika eto Antananarivo dia somary anerika ihany ny takariva amin'ny faritra rehetra fa ny tena ibantoerana dia ny fitakona ny masoandro ny rahona ny masoandro faritany ny fianaratsoa dia mbola isy an'izay fandimbiasan'ny rano sy masoandro ihany koa ary mety isy erika mihitsy azany faritra tsy moatsinanana ny faramoa ny faritany Toliary dia afana ny any toerana na dia ifandimy azany rano sy masoandro any Menabe sy Androy ary Anosy tsy manevana kosa dia balika tanteraka ny masoandro tapitra ny fiarahana tompoky ifanomezana fotoana ho anareo rahampitso indray ao anatin'ny logité anomboka amin'ny fito ora sasany takariva veloma tompoko. Malagasy nanotra ho anao teo bijouterie Penso vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra. Merci toi amin'ilay nettoa vaovao nettoa nety vera tsara kokoa ny poziny matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Ny savony nosy kely parfumé dia manampy ireo reny izay mikatsaka ny tsara indrindra ho an'ny hoditry ny zanany. Nosy kely parfumé natao ho an'ny zazakely. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao.